ny 15 janoary Patrick Rajaonary Panjara Flota le general n'urnasa papmad isan rondrotsaka hovitina ho filoampirenena farany teo I Patrick Rajaonary ny 15 janoary 1557 arivo no naterahany tany Paris taorinana avy tany fianarana ambaratonga faharoa tany Majanga sy fianaratsoa dia nianatra teny amin'ny oniversite Antananarivo izy ny taona 777 ary nahazo ny maripahaizana maîtrise en sciences économiques niditra ny asa nitana toerana ambony tao amin'ny tranombarotra roso ny taona 877 hatramin'ny 2877 nakany frantsa ka nandalina ny momba ny toekarena tao amin'ny institut supérieur des affaires rehefa tavaverina teto Madagascar dia lasa taleha arabola tao amin'ny tranombarotra roso ny taona 877 niditra ny asa tao amin'ny trano fiantohana azo avy eo ka nitanyny toerany taleha fitantanana sy ny volatra amin'ny taona 787 ny taona 577 no nividianan'ny orinasa papimady ka izy no filotare jeneraly aokoatr'ireo asan'ireo dia efa nitanany toerana politika ihany koa ity olo-malaza iray ity izy no mpanolotsaina teknika ny ministra José Rakotomavy tamin'ny fotoanandrony ary rehefa mpanolotsaina amin'ny prime ministra Victor Ramahatra ny taona 777 teo amin'ny sehatry ny fandrarana dia I Patrick Rajaonary no filohan'ny sim na syndicat des industriels de Madagascar izay nivondronan'ireo syndicat miisa 10 tao anatin'izany dia efa filohan'ny groupement des entrepreneurs de Madagascar na ny GEM ny tenany ity olo-malaza ity no be ny tanàna tany fandriana ny taona 777 hatramin'ny 2020 indroa izy nondrotsaka hovidiana ho filoham-pirenena dia ny taona 2020 sy ny 2020 farany teo 15 janoary 1557 niainga teto Antananarivo ho an'ny frantsa andriamatoa Filibertsiranana izay vaovao fitosoan'ny bavam-bahoakan'i Madagasikara tao amin'ny antenimiera-pirenena frantsay